Zen ke senin fa eu ni Saint Valentin le dia rampitsomozana ny tena ankalazana ny date ny mpifakaty ny 14 febroary 18 izany fa to anatin'ny reportage fa la dedine anatin'ny namana Fabien Andomalala tamin'ny herinandro tiantsy dia nisy ny andiam-pandarana izay natokana amin'izany andro ny mpifakaty izany andrano moa izany dia nisy antsio ireo mariage fanambadiana izay nisy tamin'ity andro ny sabotsy 13 febroary ity kasika izay fanambadiana izay dia asa aloha raha fantatrao fa any Frantsa no fantatra fa ny naharitra indrindra tamin'ny fanambadiana ny olona dia tamin'ny eo amin'ny 180 taona no nisiny izany fanambadiana izany misy ihany koa ny anaran'ireo mariazy isaky ny taona faharetany izany fanambadiana izany tsy ho lava resaka fa dia ho arantsika ity fanadihadiana ity Ny fanambadiana dia fifaneken'ny lahy sy ny vavy eo anatrehan' ny fanjakana sy ny fiangonana hiara anorina tokantrano hisehitra ny mora sy ny sarotra ny mamy sy ny mangidy io mandrakizay efa saika tafiditra amin'ny kolontsain'ny firenena rehetra maneran-tany ny fankalazana ny tsingeritaona ny fanambadiana misy anarany avokoa moa ny mariazy arakaraka ny faharetany raha heritaona dia antsoina hoe mariazy coton na landihazo rehefa feno dimy taona dia antsoina hoe fanambadiana hazo kosa indray mariage firaka rehefa feno folo taona mariage kristal ny fiantso ny fanambadiana feno dimy ambin'ny folo taona rehefa eo amin'ny faharoa amby roapolo taona indray ny mariage dia antsoina hoe mariage bronze na fanambadiana varahana izany rehefa feno dimy amby roapolo taona ny fifanekena dia mariage volafotsy mariage émeraude rehefa feno efapolo taona ankalazaina kosa ny mariage volamena eo amin'ny 50 taona ny fanambadiana tsy hay aloana misy ny fanambadiana maharitra 100 taona fa mariage rano no fiantso azy rehefa tonga amin'izay sehatra izay asa raha fantatrao fa tany Frantsa no nahitana ny mariage naharitra indrindra eran-tany izay naharitra nandritra ny 180 taona tamin'ny volana aprily 1927 serivo i André sy Marguerite Derby no nivady ary tamin'ny volana aogostra 1925 no namony ainy i André Derby izay tokoa ilay hoe fanambadiana toy ny lambanakoho ka faty no isarana tsara tarehy ny fanadiadiana ary amaranantsika ny vaovao amin'ity alina ity alohan'ny amarantsika ny vaovao dia indray miretra nga eo amin'ny maresaka avy any ivelany zany tamin'ny atoandro teontsika dia nanaraka fa rehefa nisy ny horohorontany tany Haïti tany dia amin'izao fotoana iresahana zao ndray zany dia miditra amin'ny vanim-potoana ny orana ny any Haïti any ary hita fa tena sahirana dia sahirana tokoa ireo vahoaka haïtiana manoloana izany andro ny orana izany tsy ampy mantsy ny trano hipetrahana ny trano lay indrindrindrindra dia vitsy dia vitsy tokoa izany ahina ihany koa ny isiny valana retina raha ohatra ka misy izany ary efa manomboka manao mandraraka fanafody ny mponina any antoerana mba hisoroana izany indrindra mikasika ny fanarenina ny Haïti moa dia fantatra fa tsy ho vita vetivety izany fa mety maharitra any amin'ny 15 taona tamin'n'ity androan'ity komansy no nanamariana ny ray volana izay nisiny ilay horohorontany matratra fito faingy roa amin'ny maripandrefesana registeur izany verina eto Madagasikara isika zanakazo kesika misa dimy arivo sikininina misa arivo no natsatoky ny mpiasa atao amin'ny BFVSG teny Ampanga Ambalavao Atsimondrano ho fiarovana ny tontolo iainana ny namana Jean-Marie Melson no manosiny izany zay zany iny fanadiadiana mikasika ny fambolen-kazo iny na nasongadiko tety moa tamin'ity vaovao ity fa dia tsy emitra mihitsy
amin'ny fanaovana fanadidiana sy fijerevana ireo olona izay natonga iny famonoana ny 7 febroary 7/2 iny ny fitondrana tetezamita indrindra ny filohan'ny tetezamita andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Tapitra ny vaovaontsika izao alina izao rehefa avy eo dia namana Volera-Manantsoa no olotra anao ny vaovao amin'ny fiteny frantsay. Izaho mbola hiaraka aminao eto raha mipitso amin'ny fitoran'ny sasany velombatompoko.